tena leo arangatia neny hitatreo tsy fombiaza ity vaolana tena ilaitsika ity inona indray ny andrasana ny hoaviko manolotra anao ny vaovao faly manolotra ny arahaba ho antsika ny tokatrano indray amin'ny ity ariva ity ary manasantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Mitoy ny fitsarana ny raharaha fikasana hamono ny filoham-pirenena Andry Rajoelina na ny raharaha Apollo 21 androany dia François Philippe no nohenoiny ny fitsarana. Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarsan. Taorian'ny fiainona ny Paul Rafanoarana dia anjaran'ny François Philippe izay manambonaitra Frantsay teo aloha no nijoro teo amin'ny fitsarana amin'ity andro fahatelo amin'ny fitsarana ny raharaha Apollo 21 ity. Izy izay nitsipaka ny fiampangana azo Komondo ary piraitsy-kombakomba ao anatin'ny raharaha fikasana hamono ny filoham-pirenena malagasy amperinasa. Namafisany fiafa ny volana janoary 2024 izy no tonga teto Madagasikara ary hanao asa fandrarana amin'ny tena antondiana. Ary mikasika sehatra ny fandrarana io no nifandraisany tamin'ny Paul Mayor Rafanoarana sy Aina Razafindrakoto. Tetika asa niarahan'izy ireo anangana ny orinasa Tsara First ary ananganana ny Tsara First izay misehatra amin'ny fitrandrahana sy famarotana volamena ary fidanana volamena 10 kilao ao amin'ny banky Foibe. Ilay vola 700 tapitrisa ariary izay sarona nandritra ny fisavana ny trano fonena ny Paul Rafanoarana. Nilaza i François Philippe fa tsy mahafantatra mikasika ny Apollo 21 ny tenany ary nandritra ny fanadihadiana tany amin'ny zandarmarim-pirenena avoana eny voalohany ny momba izany. Mikasika ny antota taratasy hita tao amin'ny clé USB izay azy ary misy ny drafitra Apollo 21. Nilaza i François Philippe fa tsy mahalala ny momba io drafitra io ary tsy mbola nandray vola tamin'ny Paul Rafanoarana. Nosorotan'ny François Philippe fa resaka fandrarana no nampisy ny fiolana teo aminy sy ny mpanolontsaina voalohany ny Masovo Frantsay Paul Rafanoarana ary Aina Razafindrakoto ary tamin'ny fifampiresan'izy ireo tsy nanafina tamin'ny eritreritra nadio ny manodidina ny filoham-pirenena ary ny mety ahalasa prime-ministra azy i Paul Rafanoarana. Milavy ny François Philippe tanteraka ny fiampangana azo ho tao anaty ny fikonokononana fanonganam-panjakana momba ireo zandary G6 roa niaraka taminy nambarany fa mpiambina azy no asan'izy ireo mitoy ny fitsarana ny raharaha Apollo 21. Naneho hevitra mikasika ny fizotrin'ny fitsarana raharaha Apollo 21 izay notanterahana tato anatin'ny 3 andro Maître Willy Razafindrakoto. Andeha araha itsika ny fanehoan-kevitra eo amin'ny sarin'ny Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarsan. Nilaza fa afapo tamin'ny valiteny no entin'ny Paul Rafanoarana izay voapanga ho atidohin-kotrika ny fikasana hamono ny filoham-pirenena izay olona arovany manoloana ny fitsarana. Maître Willy Razafindrakoto nambarany ihany koa fa ny fijoroana amin'izao fotoana izao eo amin'ny fitsarana no ivoahan'ny marina. Nandalo araka fanontaniana petrika nandalo marina ny client-nay zany monsieur Paul Rafanoarana izay verinay na afapoanay valiteny izay nataony hatramin'izay satria eto amin'ity fitsarana ity izay no afana miteny zavatra marina rehetrarehetra ary mbola veriko ihany sy niresahako tamin'ny avoka namako rehetrarehetra ireo dia ny hoe nize voalaza rehetrarehetra tany amin'ny polisy ny ankety natao tany vola tany Ivato sy natao taty amin'ny juge d'instruction eo mason'ny lalàna ny valeur andreny dia hoe valeur ny hoe commencement de preuve mais c'est pas une preuve dikan'izay mbola tsy profo zay fa zy zavatra voaresahana eto amin'ity fitsarana ity manomboka omaly izay navalindreo olonareo sy fantenapetraka aminy dia izay natao hoe profo ary zay no tokony hitsarana le olona satria raha ohatra ka le dossier ihany zany natao nankety nataona tany no hitsarana azy dia ny hoe tsy ilaina famalina ty fa hoe efa hitanay dossier dia ity ndidim-pitsarana. Nalamafy Maître Willy Razafindrakoto fa fanadiovana ny manodidina ny filoham-pirenena no eritreritra tao anatin'ny Apollo 21. Raha lazaina kely izy fa hoe Apollo 21 no nitondrana an'le izy le Apollo 21 nge anarana fotsiny ny secrétaire enquête satria raha resaka président république tsy famonoana olona tsy Apollo 21 zany satria fusil de chasse nge ve amonoana président république zay nataoko maly fa hoe fangaverinao akanga ve sa pigeon vert amin'ny président sa bitro notifirina amin'tikatra hoe basimborony ity ka ny marimarina kokoa zany dia hoe raha président république ny tena tianao vonoana na natao hoe anarany izy ty tsy natao Apollo 21 fa natao hoe bitro 13 na hoe vorotsoloza 13 na vomanga 13 dia azo natao satria basimborona le izy fa kanony tsy mahabasimborona le izy
fa marina hoe apolotey hoe hanadiovana manodidina président république le mpanao affaire vonany corruption trafic d'influence détournement ireny tiana diovina ka ireny tiany Andriamatoa Paul Fanoarana hoe diovina amin'ny zavatra io a dia mazava loatra zany izy hoe zay mihitsy izy ka tsy tian'ireo olon'ireo zany le fanadiovana zavatra zay fa hoe tian'zareo hoe fiainana le manodidina président hoe manao lizy dia nefa le président mahazo loza foana hatramin'izao a. Nitondra ny heviny tsy mikasika ny fanazavana no entiny François Philippe Androany manoloana ny fitsarana ihany koa Maître Willy Razafindratovo. Zavatra resan'jareo hoe resaka hoe raha momban'le tsara first fitrandrahana sy fividanana volamena amidy amin'ny banque centrale na amin'izay mety client andivelany mety vidy satria ny zareo a io société njareo tena fa hoe madio tsara mihitsy a aododolo tartasy mazava izy na ny an'ny Paul na ny azy dia zay fa ny Paul fotsiny satria izy hoe mamalagasy anazy dia nisy fandraisana amin'ireo akaiky ny président république tahaka zany hoe directeur de cabinet sy ny conseiller solona tena akaiky ny président zany hoe teo akaikiny io zany tao alohany io a nisy an'le hoe misy le remaniement tokony atao dia reny zany resaka atao dia hoe mety ho lasa ministre ianao monsieur Paul na premier ministre ka ahoana sy nan'izao dia resaka an'izay ry zareo dia nanome anarana ny sasasasany rehetrarehetra dia sahala amin'izay zany izy fa tsy misy firesana famonon'olona mihitsy fa hoe izao zany ozy izy monsieur Paul lamaly hoe adala ve za raha olona hoe io no ametraka anao ho ministre na premier ministre dia za no amono azy. Nanamafy Maître Willy Razafindratovo fa mpandraraha fa tsy commando i François Philippe. Nodinihiny teo anivon'ny antenemerandolona ny teti-bolam-panjakana roa amby roapolo sy roa arivo ny antenemerandolona tarihany Hermanana Razafimahefa izay nandany io lalàna io nasimpanitsina andeha arahintsika vola ravo avy sy Tsirakotoarsan. Lany nasipantsina teo anivon'ny antemerandolona omaly ny volavolan-dalàna alarana fa aotra 20 bara araiky amby roapolo sy roa arivo tamin'ny 17 oktobra araiky amby roapolo sy roa arivo mifehy ny lalàna mifehy fitantanam-bolam-panjakana ho amin'ny taona roa amby roapolo sy roa arivo ny andiny fa enina ao anatin'ny volavolan-dalàna io no nasipantsina vokatra izany fanovana izany dia nisy ny fanitsina rijan-teny sy taremarika atao anatin'ny filazana ny antonantony sy tao amin'ny andininy fa 15 ity volavolan-dalàna ity tafitra ao anatin'izany fanitsina izany ny lela vola izay mitetina 200 lavitrisa ariary izay afindrany amin'ny famondramam-bola ao amin'ny teti-bola ny fampandehanan-draharaha ny ministerany toe-karena sy ny fitantanam-bola ary nahintsiny ireo sénateur zany izay lasa tafiditra ao anatin'ny asa-marika fanitsina ny teti-bola satria fandaniana tsy mbola voafaritra mazava nambarandramatoa ministra ny toe-karena sy ny fitantanam-bola ny fandrafetana ity volavolan-dalàna ity dia mirakitra ny lara-pameha ny fitondram-panjakana tafiditra amin'izany ny fampiroboroboana ny toe-karena eo ihany koa ny fitsinjovana manokana ny faritra Atsimon'ny Nosy.
taorian'ny fivoriam-be no tanterana omaly teny amin'ny lampananosikely no nandaniny ny senatera ny volavolan-dalàna larana fa 8/20/2024 tamin'ny 7 oktobra 2024 mifeny lalàna amin'ny feny fitantanam-bola mpanjakana. Tawarina ny fionana teo anivon'ny gouvernemanta sy ny député dia mihamafana ny toedrara eo anivon'ny antenne Mirapirenena. Misy ny tsy fahatokisana ireo député ny birao maharitra ary fikasana fanonganana izany. Vola Ravoafy sy Tsirakotoarsan. Mafana ny adihevitra eo anivon'ny antenne Mirapirenena miketrika fanonganana ny birao maharitra ny solombavam-bahoaka raha ny zava-nisy teny amin'ny lapan'ny Tsibazaza androany dia nisy ny fivoriana mihidy nataon'ireo député niaraka tamin'ireo birao maharitra ny antenne Mirapirenena. Tazana maro anisany indray anjara tamin'izany avy amin'ny vondrona parlementaire tsy miankina sy ny IRD. Raha ny tatitra avy amin'ireo solombavam-bahoaka dia anisany notakin'izy ireo nandritra io fionan'io ny momba ny tatitra arabola eo anivon'ny antenne Mirapirenena. Tatitra arabola izay tokony ataon'ny birao maharitra matetika ary tsy mila takin'ireo député. Teo ihany koa ny momba ny asan'ny mpikambana tsirairay ao anatin'ny birao maharitra. Misy amin'ireo mpikambana amin'ny birao maharitra anisan'izany ny filoha-hevitry ny antenne Mirapirenena sasantsasany no hitan'ireo député fa tsy miasa ary tsy manao ninina. Nanome feim-potoana hifandinihan'ireo birao maharitra ireo député ary nandraona fanovana ny mpikambana ao anatin'ny birao maharitra izy ireo ary misy ny tsy mahafapo. Anisany tafiditra tao anatin'ny fandaharam-potoana ny antenne Mirapirenena ny maraina teo ny fanolorana ny tetikasa fampidirana anaty solosaina ny fitantanana ny antota-taratasy maholo-pirenena na projet gouvernance digitale et de gestion de l'identité nationale. Raha tokony tamin'ny folora no nisin'izany dia nakisaka amin'ny fotoana manaraka. Nandray anjara fitenenana tamin'ny fionana tampony momba ny sakafo ho an'ny fitombonana ny sommet de la nutrition pour la croissance izay ataony Tokyo renivohitry Japon ny 7 sy ny 8 Desambra 2024 tamin'ny alalan'ny fampitandavitra ny filoha Andry Rajoelina ny filoham-pirenena izay niantsony andraisana andraikitra sy ikarohana vahaolana manoloana ny fitombon'ny mponina tratran'ny tsy fahampitsakafo. Andeha arahintsika ny mombamomba izay Vola Ravoafy sy Tsirakotoarsan. Ny antso ireo mpitondra maneran-tany hanao laharam-pahamehana ny fanjarian-tsakafo ka amondrona hery sy hanao hetsika lehibe iraisana anatraran'izany sy ny filoha Andry Rajoelina atao anatin'ny kabary nomaly. Ny fandraika indrindra amin'ny tsy fampihinaran-tsakafo ianan'ny mponina maneran'izao tontolo izao noho ny avalaretina Covid-19. Ny fionana atampony momba ny fanjarian-tsakafo tanterahana ny Japon, ny kontinanta Afrika sy Azia no tena voakasika ny tsy fanjarian-tsakafo. Raha ny tarehimarika afrikanina iray amin'ny 5 no tratra ny mosary mbola ahina ihany koa fa ny kontinanta afrikanina irery no tsy tsahatra hitombo ny isan'ny olona hiara ny mosary ao aminy raha tsy misy ny fandraisana andraikitra mivaingana manoloan'izany. La préservation de l'environnement et une gestion plus raisonnée des ressources naturelles mondiales est fondamentale si nous voulons endiguer durablement la précarité alimentaire. J'appelle donc mes homologues, les leaders d'opinion, le secteur privé mondial à se mobiliser en faveur de la protection des forêts, de la préservation des littorales et la vulgarisation des énergies renouvelables et des biocombustibles en alternance au bois de chauffe et au charbon de bois. Excellences, Mesdames et Messieurs, la problématique de la sécurité alimentaire est une urgence planétaire pour laquelle nous devons nous mobiliser massivement. Alors, il est temps que nous unissions nos forces pour faire de la sécurité alimentaire une priorité de tous les leaders. Antony mitarika ny tsy fanjarian-tsakafo ny ady an-trano sy ny fiovaovan'ny toetrandro. Isan'ny firenena tena mizaka ny tsy fanjarian-tsakafo nateraka ny fiovaovan'ny toetrandro i Madagasikara. Nosoroitan'ny filoham-pirenena fa mizaka ny mafy noho ny voka-dratsy teraka ny fiovaovan'ny toetrandro izay tsy avy amin'izy ireo akory ny mponina any Atsimo Nosy. 3 hetsy sy iray tapitrisa isa ireo malagasy hiara ny tsy fahampitsakafo araka ny nambaran'ny filoham-pirenena. Misa 2 hetsy amin'izy ireo no voatsokajy ao anatin'ny dingana faha-efatra izany hoe tafalatsaka ao anatin'ny krizy ara-tsakafo. 5,7 ireo zazalatsaka ny 5 taona no tafalatsaka ao anatin'ny tsy fahampitsakafo lalina. Nampatsahivy ny filoham-pirenena fa nametraka paikady sy fomba fiasa ny fanjakana malagasy andresena ny kerihany Atsimo Nosy. Sehatra 5 fambolena, rano, fanadiovana, fahasalamana sy fiainana ara-tsosialy no vahaolana no karohina sy natao laharam-pahamehana mba ahomby ny ady atao.
Ny fanamboarana fantsona lehibe Matsina rano any amin'ny faritra Atsimo mba hanondrahana ireo tany dia anisan'ny lehibe indrindra amin'ireo tetikasa ny fanjakana. Mbola faritra maro eto Madagasikara no ahitana ny tsy fanjarian-tsakafo etsy ankilany anefa dia mitohy hatrany miady amin'izay tsy fanjarian-tsakafo izay ahafahan'ireo zaza mivelatra sy mitombo ara-dalàna. Ny faritra Analanjyrofo dia miara-miasa amin'ny UNICEF amin'izay ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo izay ary misitraka tetikasa avy amin'izay ny avy eo amin'ny distrikan'ny Vavatena. Jimmy Mara Daniel sy Mamra Samoly. Ankizy iray amin'ny roa ao amin'ny faritra Analanjyrofo no tratra ny tsy fanjarian-tsakafo teo aloha, saingy nahitana fiovana izany amin'izao satria dia niena ho 23% ny ankizy no tratran'izany any an-toerana. Nanatsara izany tahazany ny fiarahamiasan'ny ORN na ny Office Régional de Nutrition Analanjyrofo sy ny UNICEF izay nivelatra tamin'ny lafiny maro. Ao ny resaka fidiovana, eo ihany koa ny fanampiana sy tohana ho an'ireo tanora sy ireo maro hafa. Tetikasa iray niarahan'izy ireo koa ny hafa velotena. Noraisinay mihitsy mampita fahalalana amin'izany mikasika ny resaka fitantanana torinasa madinika dia rehefa vita ny formation dia iverina any amin'ny toerana misy azy ireo tanora ireo dia hitondra ilay tetikasa izay nivolavolainy dia ampiatra n'izany tetikasa zany ary misy teknisianina andeha anampy sy anara-maso an'izy ireo fampiarana an'ilay tetikasa dia rehefa tapitra ny 20 andro ampiarana an'izy ireo an'ilay tetikasa dia mbola ho anaovana évaluation koa zany dia ankizy tsirairay izy 30 dia ho fanteninay ny telo izay hitanay hoe tsara dia mety amenay karazana famatsim-bola kelikely mba ahafahany tena mampiroborobo an'ilay tetikasa izay ataony. Zany zavatra rehetrarehetra zany moa zany apetraka mba hanomezana asa ny tanora fa indrindra ihany koa mba hanentanana ny tanora rehetrarehetra mba hanao ny fiarina zany satria ny fanovanovana ny sakafo hohanina sy ny fanatsarana ny fahandro izany dia isan'ny manampy be amin'ny ady atao amin'ny tsy fanjarian-tsakafo. Ireo agent communautaire dia miezaka mitondra fampianarana ireo ireny ahafahan'izy ireo manatanteraka sy manatsara izay fahandro izay. Katsaka, ovy tsy ovy le pomme de terre. Be, tsy ovy ala koa le izy. Hafa ovy ala. Ty izy hafa ovy ala. Fa aminareo mety ovy ala le izy. Steak frites zay ampianarina fandrahoana. Zay ampianarina fandrahoana ananjy. Dia tsy maintsy sakafo miovaova sy maro loko. Amin'ny ankapobeny aloha mazoto eto. Mamoatra ny amina 100% tonga magnatony topo. Mahery. Mazoto manatona ireo ivitoerana ihany koa ireo reny mitondra ny zanany. Tsy dia nisy loatra zegny le fandanja agny dia tsy naraka nandanja zegny zay isaka magnano vaksiny fogna vao mandanja. Dia tamin'ity zegny nisy zegny le fandanjana isam-bolagna zegny zegny nahatonga za mandanjana anzy isam-bolagna. Dia mitombo foana ilay zanako sa? Ia, mandeha magnano vaksiny zay mandanja isam-bolagna. Dia tamin'toby magnano koa zay isam-bolagna. Rivo moa ny fiarahamiasan'ny UNICEF sy ny ORN Analanjyrofo mikasika ity tetikasa mikasika ny fanjarian-tsakafo ity ary tao Vavatena no nanomboana izany hotohizana sy aparitaka ao amin'ny distrika hafa toy ny Feno Rivatsinanana sy Seny Ranivongo izany amin'izao. Voilà des idées cadeaux qui changent pour illuminer mon quotidien. Waouh! Plus que celui-ci et tout est au complet. Si seulement... Parce que donner est tout simplement le geste le plus honorable. Des cadeaux surprises vous attendent. Quoi de mieux que cette période où les remises explosent jusqu'à 30% chez Batimax. Alors, rendez-vous chez Batimax, Anjar et Tsaralalan. Batimax, la qualité au meilleur prix. Tsy mitsahatra ny mivoatra hatrany ny toerana misy ny fiarahamonim-pirenena eto Madagasikara sehatra maro no ahitana izay fahatsarana izay io no nivoatra taorian'ny fanadihadinana nataon'ny fikambanana Voary Salama miaraka tamin'ireo manam-pahaizana miaraka taminy mitana ny toerana fahatelo i Madagasikara aty amin'ny faritra Afrika Atsimon'ny Sahara andeha hoarahintsika Lova Ramanantso. Metsara ny toerana misy ny fiarahamonim-pirenena eto Madagasikara araka ny fanadihadina nataon'ny fikambanana Voary Salama izay nanolotra ny tatitra momba izay tetsy Anosy. Lasa 4 teboka roa no tiazontsika tamin'ny taona 2024 raha toka 4 teboka telo zany tamin'ny taona 2024 izany hoe mitana ny toerana fahatelo miaraka amin'ny Botswana, Ghana, Mali sy Senegal Madagasikara aty amin'ny hifaritra Afrika aty atsimon'ny Sahara.
aorin'ny Kenya izay mitana ny toerana faharoa sy Afrika Atsimo izay mitana ny toerana voalohany. Araky ny fahamezana taona teo zany a dia manomboka efa tany amin'ny taona 2024 nanao ny Madagasikara zany tsika zany eo. Ty zany nitatitra fa enina an'izay fotoana zay. Raha ny vokatra zany araky nambara teo dia zao ny tsara ny vokatra satria raha efatra faingo telo tsika tamin'ny heritaona tamin'ny alfady tamin'ny 2024 dia tamin'ny 2024 dia lasa efatra faingo roa sonta zany a ny fivoarana ny tsara zany a ny fivoarana ny fiarahamonimpirenena tamin'ny Madagasikara andesahana nefa nazanona zany nefa nya dia tsara petraka ihany koa satria tokony tsara dia ty tsika zao a anisan'ny mitazona lalana fahatelo a ato anatin'ny firenena afrikanina aty atsimon'ny Sahara zay moa zany le subsaharien fazany azy moa zany ty izany fahatelo tsika anaky dimy zany fina miaraka amintsika ao satria tany amin'ny taona 2024 tsika ohatra hoe efatra faingo telo dia ankehitriny tsika ty amin'ny taona 2024 dia telo faingo sivy ny antony dia zao manomboka matoky zany ny fiarahamonina malagasy a no hoe ny anjara toerany ny fiarahamonim-pirenena ary ohatran'izay koa moa zany araky nambarako teo hoe na ny fitondra fanjakana araky trio taona vitsivitsy zay dia manomboka efa mba miantso ny fiarahamonim-pirenena andinika mikasika ny teti-bola fanjakana ohatra dia atsona aloha zany mifampidinga kely miaraka amin'ny fiarahamonim-pirenena andinika mikasika an'izao dia atsona ny fiarahamonim-pirenena. Misy any anefa ireo lesoka ka tsy nahafahantsika nahazo noty tsara raha tsy hitanisa afa-tsy ny sehatry ny lalàna sy ny famatsim-bola. Misy any ireo sehatra zay somary mbola tsy nivoatra loatra tsika ohatra ny eo amin'ny lafiny totsika hoe ny lafiny aran'ny lalàna mifeny resaka fiarahamonim-pirenena atao amin'ny frantsay hoe contexte juridique ohatra dia mbola eo foana tsika satria efatra faingo valo zany no totsika hoe noty azo Madagasikara tamin'izao ny ato be dia be ny ato zao a mbola tsy tena mazava tsara daholo a ny texte ny lalàna ny fea ny resaka fiarahamonim-pirenena ary nisy antena foana zao ohatra hoe manokana amin'izay zao ohatra tsy mbola misimisy lalàna zay mifehy ohatra dia ataontsika hoe ny vovonan'ireny na plateforme amin'izao fotoana izao ohatra fotsiny zany zay mbola mahatsara tena keo zany fiarahamonim-pirenena mbola be dia be ny sakasakana kely madinidinika miseho etsy zero fa ny tena ataoko hoe raha tsy indrindra anatin'ny toera Madagasikara dia mikasika resaka ataontsika hoe milafiny famatsiana ara-bola na resaka fiabilité financière mifazanay anazy ato a dia eo tsika hatramin'izao a dia mbola 5 faingo ray foana hatramin'izao Madagasikara io zany mbola mila ezaka be mikasika an'izay a mba tonga antsika hoe misehatra an'izay zany misitaka an'izay mamarana koa ny fiarahamonim-pirenena malagasy eto amin'ny firenentsika. Araka ny nambaran'ny fikambanana Voary Salama hatrany dia mizotra miandalana ny ezaka ataon'ny fiarahamonim-pirenena ahafahana manatsara ireo sehatra tsy nahazo Madagasikara noty. Tsy mora nefa ny manao zavatra ary resy lahatra ny fikambanana fa tsy maintsy ahitambokany ireo ezaka natao. Rava ny polisy teny amin'ny serana mpiara-manidina Ivato ny tambazotran'ny olona manondrana olona any amin'ny firenena Arabo. Vaky ny ady an-tsena teo amin'ny samy vehivavy satria dia vehivavy iray no milaza fa sakaizana mpitandrina tao amin'ny distrikana Parafaravola. Vaovao tapatapany. Tambazotra iray mpanondrana olona makany amin'ny firenena Arabo ahitana lehilahy 3 sy vehivavy 4 no ravan'ny polisy teny amin'ny serana mpiara-manidina Ivato raha iny mbola saika hanondrana vehivavy ho an'ny Dubai iny ireto olon-dratsy. Matsaro tena ho vomafy ireo vehivavy ny kiasa iasa ho any ivelany satria dia nangalana volatra ny amin'ny 4 tapitrisa ariary izy ireo ikarakarana ny antota taratasy. Ankoatray dia mbola voafitaka ihany koa satria tsy lay asa nampanantenaina teto an-toerana no atao any ivelany. Nalefa ny amponja avokoa moa ireo mpanondrana olona izay efa misy ny mpamerikeloka. Distrikana Parafaravola mitandrina ny diavam-behivavy Antsena miteraka resabe ao am-piangona izao toetra raha izao satria dia misy tovavy voalaza fa sakaizany inga mpitandrina hatramin'ny 2024 nijoro vavolombelona moa ity tovavy ity ary efa niterahany inga mpitandrina. Izay vehivavy miresaka amin'ny ilay mpitandrina dia iantsiny ady avokoa ary direkitra moa ny fifamaliana teny Antsena. Itsakilany malizingizy ny pastora fa tsy misakaiza amin'io vehivavy io efa eo anivony manam-pahefana ny rara amin'izao fotoana izao.
Tratrany zandary manao fampandritany ao trano maro ny efatra tamin'ireo jiolahy misy 5 na vanina fanafian jiolahy izay nitranga tao angazety fokontany Ampilira commune Tranmora district Anamboasary Atsimo faritra Nosy ny 7 décembre 2024 ampiasan'ny ONG Young Progress miara-miasa amin'ny PAM misa efatra izay ampizara fanampiana mitondra moto roa no voatafika lavon'ireo jiolahy ny iray ary naratra mafy kosa ny iray izay efa manaraka fitsaboana ireo jiolahy efatra kosa dia efa manaraka famitorana lalina iarahana miaraka amin'ny kompania ny gendarmerie Anamboasary sy ny brigade Tranmora ary ny GAPJ groupement gendarmerie Anosy. Lasibatra ireo hazo maro dia maro manodidina ny loharano izay ampiasain'ny mponina ao be Manondro be Nosy be ka velotaraina izy ireo. Milaza moa ireto farany fa misy ny orinasa lehibe ao ambadika izao famotehana ny loharano izao. Fanampanazavana avy hatrany. Azo misa 530 no nisy nanapaka tsokosoko manodidina ny loharano izay fakan'ny mponina rano fisotro sy manondraka tanimboly ny be Manondro be Nosy be mivelatra amin'ny fokontany 3 izay mirefy eo amin'ny 30 hectare eo zany velotarain'ireo mponina satria efa nanomboka tamin'ny taona 770 sy 790 no nampiasan'izy ireo ny loharano 270 taona tsiorinana nefa dia misy mpitantana orinasa lehibe iray miketrika izao famotehana loharano izao. Malona ny fitarainana izay nataon'ireo mponina ny be Manondro be tamin'ny lehibe ny ala dia nisy ny fidinana ifotony izay natao teny amin'ny loharano izay netrehan'ireo mpitory sy ny toriana. Rehefa natao zany ny famotorana tsotsotra tetỳ am-potony dia nilaza zany ny olona izay tompo le toerana fa tsisy autorisation avy aty amin'ny administration zany mikasika reto fanapahana kakazo maromaro tao anatin'le toerana io. Avao zany ny zavatra hampiasain'ireo kakazo ireo zany dia resaka fandokisana alamby. Anatin'izay toerana izay zany misy koa zany ny tany fadiny fokon'olona izay toerana fanaovan'olo fomban-drazana dia ka tsy maintsy nandraindraikitra zany zay amin'ny ato amin'ny service satria hita zany fa misy fandrobatana mihitsy zany le raha dia avao koa zany tsô zany hihitatra amin'io resaka toerana masina io zany fanapahana kakazo dia mandrary simba koa zany le kolotsaina hitatsika eto zany fa misy nireny lohasaha zany amin'io toerana io dia raha vao tapatapaka zany ireo kakazo ireo dia mety ho ritra io lohasaha io satria io lohasaha avy anatin'ny atiala io zany rano avy any zany mandeha aty ambany aty ampiasan'olo amin'ny resaka tanimbary sy culture maraîchère sy sisa sy ny sisa dia izay sy izay zany ny antony natonga izao fidinana izao fa mbola eo zany ny ampialatanana ny raharaha dia manomboka zany hatreto zany famotopotorana sy ny sisa mahakasika ny izay zavatra zany. Eo mpanaovana famotorana ny onivonisa-pandrarahany ala eto an-toerana amin'izao fotoana ka manamafy ireo vahoaka ny be Manondro be ny tsy hisitrahana izy ireo intsony ity rano ity satria efa manomboka ritra ny rano no famotehana ny ala ka efa tsy mahavaly ny filanimponina na ireo mpampiasa izany isa-tokantrano na ireo mpamboly. Niteraka faratrana zandary ny fifandonana teo amin'izy ireo sy ny dahalo tao amin'ny faritra Betsiboka efa nentina no tsaboana teny amin'ny Omisoavinandriana mony naratra andeha hoarahintsika ny tato-baovao. Zandary iray no naratra nandritry ny fanarahan-didahalo tany amin'ny faritra Betsiboka noentina niakatra taty Antananarivo izy niaraka fitsaboana etsy amin'ny Omisoavinandriana tonga namangy sy nirary fahasalamana ary nakahery teny an-toerana ny lehibe ny zandarmaria. Tsy tokony zavatra no azon'ny zandary fa dia tsy maty foamanaina mbola afaka hiatrika ary mino fa sedra namafimafy kokoa ny toetsainao zay iatrehana ny adidimafy. Anisy namatsika moa zany zandary amin'ity asantsika fitandrona filaminana aty izay fantatra fa miampatra manaina nandeha nanavitra olona nataony midalo takalinaina tany amin'iny faritry ny Betsiboka iny dia mahandro vitsivitsy lasa zay zany ny fahailana naranan'io dia avotra soamantsara le olona natao takalinaina dia nisy anankitelo leo mpanao takalinaina no voatery tsy maintsy nifampitifitra tamin'ny filaminana dia lavo teny an-tany fiadiana dia le zandary zany naratra voatifitra izy ary basy mahery vaika natifitra ny feny
dia tao anatin'ny niady amin'ny fahafatesana ihany koa isaorana ny hôpitalitsika ny atao amin'ny Semoso izay ambany fifehezan'ny ministre ny fiarovam-pirenena mazava ho azy efa fantatsika. Isaorana tokoa ny directeur général n'ity hôpital ity zany izay nandray an-tanana an'izany zandary zany a dia nitsidika azy tsika androany a nampahiry azy a tondra fanampiana taminy a nanomeny izay tandrifiny amin'izany asa nataony izay saika hiafara tamin'ny fahafatesana zany a dia nampahiry azy ihany koa sy ny vady andefimandrina. Tsy iny intsony ny unité zandary ity amin'izao fotoana izao saingy mbola ho elaela ny fanasitranana tanteraka. Tena marina moa zany voatifitra amin'ny fea indrindrindrindra somary nandray tolany pe dia tsy hoe femur ny bala zany ny tena zavatra sarotra amin'io dia satria akaiky ny lalan-drà lehibe zany eo amin'ny fe zany na ny lalan-drà lehibe eo anivon'ny bassin zany a na le lalan-drà lehibe artère fémorale moa zany no tena lehibe dia lehibe ao fa ny zavatra hita amin'izao koa zany dia misy nera koa zany a mety hitatsika eo mizotrany moa zany araka ny anina fa tsy afaka tena mbola antsika raha tsy tsaratsara ny fery rehefa aty amin'ny service de chirurgie ohatran'io moa izy zany a efa tapitra treo ny mombany hoe lafiny miakina manaina fa efa miandry fery sisitsika izao. Mifanindran-dalana amin'ny fitsaboana dia efa mandeha ihany koa ny fanadihadiana mikasika izao raharaha izao. Zavatra ohatran'ny ndraiky dia manao ny fanadihadiana avy hatrany hoe inona na tonga ny accrochage nitranga tany toerana azahoana mamoaka ny tena marina atao anatin'ilay zavatra dia fahita sady atao anatin'ny fifandonana iny izay tsy hiverenako intsony fa dia olona pakakeriny no nifandona tamin'ny ireo zandary sy ny namany ary basy Kalashnikov nampiasain'ireo dahalo tamin'ny tifirana azy ary zay nahatonga ny zavatra io na hery satria tsy sahala amin'ireny plomb amina fusil de chasse reny izay mipetapetaka fotsiny fa niatra tany amin'ny nera sy ny taolana araka ny teny professeur atao dia nandray andraikitra avy hatrany zahay nanao tatitra tany amin'ny sekretera-panjakana miadidiny gendarmerie. Miantso ireo mpitandro ny filaminana mba ho mailo hatrany eny Kianja ireo tompona andraikitra ambony eo anivon'ny zandarmaria miantso ny fiara-miasan'ny vahoaka ihany koa izy ireo anome vaovao mari-potitra sy ara-potoana ahafahana manamafy ny asa fampandriam-pahalemana. Tafiditra ao anatin'ny hetsika fampandriana fahalemana ao amin'ny distrika Navaradrano dia anisin'ny fionana teo amin'ny sekretera-panjakana miadidin'ny zandarmaria Pirenena ny COMGN sy ireo ben'ny tanàna tao anatin'ny distrika izay nitotosaina tetsy Ambohimankakely. Andeha ho arahintsika avy hatrany ny andinindininy. Tsy hisy ny fampandrosoana raha tsy misy ny fandriam-pahalemana. Manamafy hatrany ny hetsika ataony noho izany ireo mpitandro ny filaminana hoentina mametraka izay fandriam-pahalemana izay mba hahafahan'ireo mponina miary ao anatin'ny fitoniana. Izany indrindra no antony fionana teo amin'ny sekretera-panjakana miadidin'ny zandarmaria Pirenena ny COMGN sy ireo ben'ny tanàna atao amin'ny distrika Navaradrano izay nototosaina tetsy Ambohimankakely. Dina tiany toerana zay ny ala kely ny bro androany dia mba nandany fotoana kely nanaovana jeritodika miteny zay maharary anazy ny ben'ny tanàna tsy ampy ny olona mila poste avancé maromaro miteny zay mety fahitany anazy koa ny chef d'arrondissement amin'ny fandrarana ny omby sy ny pitsopitsony rehetrarehetra handamina anazy mitanjona zany dia mba mifampiaina aloha ray zay faharoa mifanampy tsofoka ifa io mifanampy dia nafinaritra anazy zany nandrano hoe mba misy zavatra namela anazy ohatra hoe le fisiguide iny izay efa ela nefa tsy voatery nananany mandravona zavatra be dia be ka ny fandriam-pahalemana moa fatatsika fa mora ampitenenana nefa rehefa tena manao anazy ianao mahita ny asarotrany kanefa ny fandriam-pahalemana ihany koa zany zavatra tsy maintsy antoko ny fampandrosoana antoka garant. Taratry ny tanamaro ny fandriam-pahalemana izao fionana sy tolo-kevitra naroso teny Ambohimankakely izao araka nambara ny député Navaradrano. Ny fionana androany aloha tena feno dia feno ary indramiko ny tenin'ny saiko teo hoe tanamaro ny zavatra iseho ary misy satria ny commune zany raha ny fandaniana momba ny tompoparitra ao Lasora dia ny commune no mandray anjara amin'izay commune Lasora tanteraka. Ny Ambohimankakely ireo poste fixe reo dia ny commune Ambohimankakely koa no ametraka ny poste fixe dia ny asanay moa député zay manana ny siady
dia poste avancé anankitelo zany no izahany sy ady apetraka amin'ny volam-panjakana io dia izay no asiana fiarah-miasa zany amin'ny fametrahana ny ireo gendarme sy ny fiarah-miasa amin'ny be an-tanàna ampidina tsara ny fandriam-pahalemana dia varadrano. Sy teny ihany koa nandritra ity fiaonany ity ny sehatry ny fiariana omby sy ny famoahana bokon'omby indritra ny mahakasika ireo lalàna amin'ny fehizany. Raha nahino tokoa tsika tato ato misy ireo olana mahakasika ny fitantanana ny atao hoe bokon'omby ato Madagasikara dia ataoko hoe tao anatiny sy amahana zany olana zany mihitsy moa no nahatongavan'ny secrétaire mpanjakana miadidiny gendarmerie miaraka amin'ireo mpiara-miasa aminy ahafahana tokoa mijery zay tokony hanatsarana satria fantatsika moa fa amin'ny fitantanana ny raharaham-panjakana mivoatra foana zany ary rehefa hita fa misy ny tokony lesoka misy ny tokony hoarena ao anatin'izany dia tokony hojereny zany dia izay no nahafahana nanangona an'ireo tokony hososikevitra na mety hitahita an'ireo lehibe any tamin'ny mpanjakana zay ataoko hoe mpiandraikitra voalohany ao anatin'izany fikirakirana ny bokon'omby zany. Nakasitraka manokana izao fiaonan'izao ny ben'ny tanàna Ambohimankakely no sady filohany ireo ben'ny tanàna eny amin'ny distrika Navaradrano. No tanterahana androany teny amin'ny Toby Général Gabriel Ramanantsoa Paibe izay ifaran'ny régimenta voalohany ny Jenny Miaramila ny famaranana ny fankalazana ny fetin'ny Masimbavy Barbe na ny Sainte Barbe. Vola Ravoavy sy Tsirakotoarsan. Ny fankalazana ny fetin'ny Masimbavy Barbe na Sainte Barbe izay olo-masina piany piatafika mpampiasa vanja mahery vaika sy piady amin'ny afo mandoza. Ny fankalazana no tanterahana androany teny amin'ny Toby Général Gabriel Ramanantsoa Paibe dia niarahany vondrona miisa 5 natanteraka ny régimenta voalohany sy fahatelo ny Jenny Miaramila, ny vondrona Vonjivoina, ny vondrona Mpamonjivoina eto Antananarivo ary ny régimenta ny Tafondro. Nanatrika ny lanonana androany teny Paibe ny lehibe ny état-major ny Retafika, ny général de division Saivelo Lalamonja Delphin. Nanotrina sy nanomilanja ny hetsika ny fanotronan'ireo mpamonjivoina am-perinasa sy efa misotro ronono avy amin'ireo vondrona misy ny mpiatafika mpampiasa vanja mahery vaika sy mpiady amin'ny afo mandoza. Nandritra ny fankalazana dia nisongadina ny fifananana ara-panatanjahantena nataon'ireo vondrona ny karakara ny hetsika toy ny baolina kitra, ny basketball, ny volleyball ary ny tsipy kanety be. Izany no natao dia mba hanamafisana ny firaisankina sy ny firarahina misy eo amin'ireo vondrona ireo. Nisy moa tamin'izany ny fizarana ny amboara ho an'ireo mpandre sy isa taranja. Mbola betsaka ireo ankizy sy vehivavy izay hiara-ny herisetra tsy eo anivon'ny tokantrano irery ihany fa na eny anivon'ny fiarahamonina. Misy anefa ireo samy torika saingy misy kosa ireo mbola miafy sy hianjadiana izany matetika. Izany indrindra no nahatonga ny fikambanana fitizy tarihan'ny vadin'ny filoham-pirenena miala Rajoelina sy ny vondrona Wednesday Morning Group na ny WMG nanatanteraka fanentanana sy fanofanana ireo vehivavy amin'ny fokontany maro ento Antananarivo mandritra ny 3 andro izany izay vehivavy ao anatin'ny fikambanana. Jemima Daniel sy Mamra Soanevo. Isan'ny tranga matetika hita eny anivon'ny tokantrano sy fiarahamonina eto amin'ny fokontany Andotapenaka faharoa ny trangana herisetra izay miseho amin'ny endriny maro, na izany herisetra ranofo dia ny fanolanana izany, ny herisetra ara-batana famonoana, fa eo ihany koa ny herisetra ara-tsaina sy ara-toekarenina. Raha ny eo amin'ny tokantrano dia ireo tovovavy 12 hatramin'ny 25 taona no tena lasibatra izany herisetra izany. Ny herisetra miseho ety amin'ny fokontany dia maro. Fa ny zavatra hita maso tena sady mampahonena moa zany le izy mamenatra le vehivavy zany nanomboka amin'ny alina zany le nanomboka le herisetra dia nitohatra amin'ny maraina andeha hiasa le vehivavy amin'ny maraina dorana ny akanjony le manampipi le akanjon'le vehivavy fa ankoatriny miaraka amin'ny vono isan-karazany izay efa nahazo zany safe le vehivavy tsy afaka nandeha miasa satria tratran'izay zavatra mahazo zay. Dia nisy ihany koa zaza ohatrany hoe niady tamin'ny ankizy teny an-dalana dia nitaraina le olona finoana le ankizy ny finoana dia rehefa nitaraina le ankizy dia tratran'le dadany le zaza dia natosony tao anaty rano ary nalety ny tao anaty rano mihitsy dia tratran'ny olona moa le lehilahy tamin'izay dia nentin'ny olona tato amin'ny fokontany fa saika nanaovan'ny olona fitsaram-bahoaka
zany zavatra misy aty amin'ny fokotaninay a dia misy ihany koa resaka fanolanana ankizy misy balle zany tao amin'ilay toerana dia rehefa nisy balle dia nentin'ilay lehilahy nivoaka tany ivelany tany ilay zazavavy teo amin'ny 13 taona teo dia naolany tao anaty trano fiasana misy toerana ny sandry zareo satria manao maçon ilay lehilahy dia nentiny tao ilay vehivavy ilay ankizivavy kely 13 taona dia naolany tao dia indray aloha moa dia zavatra mahafinaritra mba efa anina-ampidirina ponja ilay lehilahy amin'izao. Mbola isan'ny sakana sy mampitombo ny trangana herisetra ny tsy fahasahian'ireo niarambona mitoroka no ireo antony maro toy ny fatahorana mitsofoka birao raha nambara ny sefo fokontany nandota-penaka faharoa. Tena izay zany ny olana ny tsy maninona fa zavatra misy akabiazanay aty tsy dia andalo fahalalana firy raha niveau d'étude andesahany kanefa eo nohony izay zavatra misy izay zany raha andeha eritrereta hiditra amin'ny fokotany ary ny olona anankiray manatahotra izy dia mieritrerentsika amin'izay zany mbe ho any amin'ny polisy izy zavatra tsy ho hitany hatramin'izay no dia hidirany mangovitra any ka na vao miteny manontany ny anarany fotsiny aby leo dia efa vahoatra zany ny lelany hiteny sy ananinao dia io foana moa nazavaina zany biro-panjakana tsy mibiby miditra aminy fa ny olombelona ohatrantsika ny miditra amin'ireny ary ireny olona rehetra an'ireny dia mpiasa antsika vahoaka ireny tsika manakarama azavaina amin'ny olona foana zany hoe tsika manakarama ireny ka tsy tokony ireny no atahorantsika fa itsika no mibaiko an'ireny olon'ireny ary hanatanteraka sy service ilaina aminy. Ho an'ity fokontany andota-penaka faharoa ity dia nahatratra 570 ireo trangana herisetra izay nandalo teo amin'ny fokontany ary nampiakarina tamin'ny dinga nambarantonga mpahefana ambony raha toka teo amin'ny 500 mahery teo ireo nandalo teo amin'ny fokontany tamin'ity taon'ity ihany. Nisy araka izany ny fanentanana sy fanofanana ataony fikambanana fity sy ny vondrona Wednesday Morning Group ao anatin'ny 12 andro iadina amin'ny herisetra. Mandritra ny 3 andro no anatanterahana ny hetsika fanentanana eny anivon'ireo fokontany ahitana trangana herisetra ambony. Raha teny Mahamasina no nanombohana izany ny toy teto andota-penaka faharoa ary enina ny sana rapitso no amaranana izany hetsika izany. Betsaka ireo fitarainana izay voarain'ny vomeram-pirenena mahaleo tena misanany zon'olombelona na ny CNIDH mikasika ny fanitsakitsahana ny zon'olombelona. Fantatra izany nandritra ny fampiratiana izay nataon'ny CNIDH izay natao androany tetsy amin'ny parvia ny lapan'ny tanàna Analakely. Fampiratiana mikasika ny fanambarana iraisam-pirenena momba ny zon'olombelona. Jemy Maradaniel sy Mamy Rasoanaivo. Fitarainana amanjatony no voarainy eo anivon'ny vomeram-pirenena mahaleo tena misahana ny zon'olombelona mikasika ny von'olona ny resaka fananantany adi-tany toy ny fandroahana tsy araka ny tokony ho izy ny tsy fanajana ny zon'ny ankizy ny herisetra atao amin'ny vehivavy ary ny disadisa mpiaramonina. Ireo andininy fahatelokolo makasika ny zon'olombelona ireo dia tsy afaka manderery tsy azontsika singanina hoe inona ny tena lehibe ary inona ny mety aza-pandeferana fa tsisy aza-pandeferana satria mifandray ny zon'olombelona iny moa le atsontsika hoe principe d'interdépendance des droits de l'homme ka noho izay rehetra zay dia tsisy afaka atao hoe ankila avao zany izy ireo fa mifandray avokoa fa raha iresaka tsika hoe inona ny tena zavatra mila jerevana manokana raha toe-java-misy atao Madagasikara raha ny zavatra misy atao Madagasikara amin'ny resaka zon'olombelona ohatra ka hoe fitarainana voaray dia makasika ny 70 zao ny hita eo ny vomeram-pirenena mahaleo tena misahana ny zon'olombelona hoe ahitana fitarainana betsaka eo ohatra makasika amin'ny fananana zany droit la propriété ny fahafito amby folo any ireny ny ahitana orana betsaka dia ezanay ny vomeram-pirenena mahaleo tena misahana ny zon'olombelona manokana dia tsy miompana loatra amin'ny hoe fandraisana fitarainana ihany fa misy ihany koa zany ny fitombana vahaolana ary manana an'izay hoe fahefana mampifanantiny izay koa ny CNIDH na hoe mandat de réconciliation moa. Nitondra fanazavana mikasika ireo torolalana rehefa misy trangana fanitsakitsahana ny zon'olombelona ny filohan'ny CNIDH. Ny resaka hoe inona ny torolalana raha toka hoe hitaraina makasika na fanitsakitsahana zon'olombelona zavatra azo ambara makasika an'izay dia ny fitarainana eo anivon'ny vomera zany dia tsy voatery hoe mitony tena ilay olona mitory
ny antony dia mety hoe raha toka misy ahina mety hiteraka olana amin'ny asany ohatra na mety hanimbotra ny ainy ijoroany dia anjaran'ny voamerapirenena mahalitena misahana ny zon'olombelona no manao ny fahaladiadiana na dia hoe tsy misy an'izay toy izay azy inona ny hoe tepetra napetraky ny lalàna mahakasika an'izay ny fitoriana eo anivon'ny voamerapirenena mahalitena misahana ny zon'olombelona zany izy io dia tsy andavam-bola aloha izy io voalohany indrindra ary tsy maintsy manaraka ihany koa ny hoe enona ny andaniny dia enona ihany koa ny ankilany zany na hoe principe contradictoire no ilazana izay dia rehefa vita zavatra izay dia misy ny fitarainana rehetra dia hoentiny eo anivon'ny assemblée générale angamba ilazatsika anazy filakevitry ny voamerapirenena mahalitena misahana ny zon'olombelona ka entina diliany eo dia mivoaka avy eo ny tsao-kevitra hoe inona ny tokony ho atao amin'ny famahana olana raha toka misy ny famahana olana azo entina eo eo tonga dia atao zany zay rahana miasa amin'ireo sampanjana sy ireo manam-pahefana hafa fa raha toka misy ny hoe zavatra somary sarotsarotra dia tsy maintsy dinihana zany zay zavatra zay ary raha ohatra toka mila ifampiresahana amin'ny fanjakana hafa dia tsy maintsy atao zany fa raha hoe ny fomba fiasany voamerapirenena mahalitena misahana zao dia ezahana ny hoe mitondra olana eno eo azo lazaina fa mandroso i Madagasikara amin'ny fametrahana ny zon'olombelona profony zany ny fametrahana ireo rafim-panjakana rehetra entina mampivoatra sy manamafy kokoa ny fanajana ny zon'olombelona. Nandray anjara tamin'ny fampiratiana izay nokarakarain'ny voamerapirenena mahaleo tena misahana ny zon'olombelona ny CNIDH tetsy amin'ny lapan'ny tanàna Analakely androany ny olavitry ny mpanao gazety eto Madagasikara. Tao anatin'izany no nitondran'ny filohan'ny OGM fanazavana fa manana zo lala vaovao ny vahoaka. Araka ny fantatsika moa dia voajoro ny braony olavitry ny mpanao gazety vaovao izay tatana tao anatin'ny efa-taona. Raha ampitso 7 décembre 2024 no ivory voalohany ny voamiera misahana ny fikarakarana sy ny fanomezana ny karatry ny mpanao gazety satria raha ny karatry any ampelantanantsika dia amin'ny taona 2024 no lany ny femtom-piasany ny karatry ny fampiasana azy zany dia verina ivoaka amin'ny fiandohan'ny taona 2024 ny karatra vaovao antsika. Fa misy moa lisy mpifidianana izay nampiasaina tamin'ny fifidianana ny braony olavitry ny mpanao gazety iny reny zany mahazo karatra avokoa. Misy ihany koa nefa ireo mpanao gazeta izay tsy nanatitra ny tonta taratasy noho ny antony maro samihafa dia misokatra ny voamiera mandray ireo mpanao gazety izay mbola vonona ny amin'izay efa naterana ny tonta taratasy izay fa amin'izao fotoana izao mbola tsy misy ny siège ny fobe-toerana iasan'ny braony olavitry ny mpanao gazety dia ao anatin'izay fanomanana izay ihany koa izahay mametraka an'izay brao iasana nefa afaka mifandray foana amin'ny fanaterana ny tonta taratasy satria mpanao gazety zany dia araka ireny lalàna mifehany ny asantsika reny dia izay eritreretina hoe mahafeno ny fepetra maha-mpanao gazety antsoina asaina anatitra ny tonta taratasy satria zava-dehibe ho amin'ny fanatanterahana ny fampanatenana nandritra ny fampielezan-kevitra ny fananatsika ny karatra mahamatianina sy ny fisoratantsika ao anatin'ny tabilao an'ny olavitry ny mpanao gazety ahafahana mametraka antsika ao anatin'izay hoe fananganana ny tsanganasa ny mpanao gazety izay efa mikarakarany amin'izany koa izany. Ny avy ao amin'ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina raha ilay lalàna iny dia misy ny avy amin'ny olavitry ny mpanao gazety ny filohan'ny mpanao gazety moa zany mazava ho azy dia ny notendreny ny braony olavitry ny mpanao gazety ho isolo-tenantsika ao anatin'ny voamiera io raha Kotondratsimba vonona avy ao amin'ny radio Azisy sy raha Beaja Olo Daniel avy ao amin'ny gazety Ray Nouvelle. Misy ihany koa ny avy amin'ny OGPIN izany hoe tompona orinasa serasera everina hoe maro mantsy ny fikambana ny mpanao gazety eto Madagasikara dia avy amin'ny fikambanan'ny mpanao gazety vehivavy raha Beaja Olo Daniel izay maro ny mpikambana anatin'izany fikambanana izany. Raha araka ny lalàna aloha dia tsy misy ny hoe mahazo tsivana hoe tsy maintsy izao ny hamaritana izay mpikambana ao amin'ny voamerapirenena fa izahay no mijery hoe reto no aingakaingana koa rehefa atsoina sy eo ihany koa moa hoe fiarah-miasa
satria dia ilana fatokisana ihany koa aloha ilay mikarakara an'ilay karatra io a ny dingana heverina atao anatin'izay masy dia hojerena sy rareny mbola misy ihany koa ireo atota taratasy 20 izay en instance ao anatin'ny voamera-pirenena teo aloha commission paritaire centrale teo aloha dia reny koa zany averina hodinihana daholo aloha azona tena hoe manamarina tsara an'ilay lisitra ny mpanao gazety sy ahafahana ihany koa mandrafitra sahady ny tableau de l'ordre des journalistes. Ankoatr'izay dia tsara ihany mampita vaovao amintsika hoe eo am-panaganana ny site web ny OGM isika kehitriny dia ao anatin'izay zany dia tokony hisy ny base de données ho an'ny journaliste rehetra ka raha misy ny mpikarakara ny hetsika alasana mpanao gazety clique indray mandeha tonga dia efa misoratra hoe mpanao gazety aiza iza dia efa hitao daholo zany isika rehetra mpanao gazety amin'ny alalan'ny site web io na ny karta ivoaka eo ary dia efa misy an'izay QR code raha voajerena azy kanena izy dia efa mifandray any anatiny hoe site web hoe ty mpanao gazety atsy. Fanodinana voankazo ho lasa voankazo maina sy ampiarina tokony ho hatsaraina sy trandrahana kokoa ary anisan'ny sy ny fiara-miasa teo amin'ny ministera ny asa tanana sy ny haitao niaraka tamin'ny Masovo Suisse nisy moa ny fitsidihana orinasa tao anatin'izany tady bavao. Sy ampiarina mbola azo trandrahana tsara ary azo hatsaraina tokoa ny fanodinana voankazona maina ho fanomezan-danja izany sehatra izany sy ho fanamorana ny fanamafisana ny fahaiza-manaon'ireo mpanao asa tanana izay mifototra amin'izany dia nisy ny fiara-miasa ny ministera ny asa tanana sy ny haitao tamin'ny Masovo Suisse tafiditra ao anatin'izany ny fitsidihana orinasa mpanodina voankazo ho voankazo amainina. Ny efa no teneninay ombieny dia miezaka zany ny ministera ametraka fiasa amin'ny resaka voankazo amainina manerana ny nosy any amin'izay misy voankazo mazava ho azy fa tsy any amin'izay tsisy voankazo ary fanontaniana madama rehefa avy eo sa ny cactus koa mety amainina ny natokanay ny titika nyty orinasa ity androany dia satria tianay ametrahana fiara-miasa miaraka amin'ny reto efa misehatra amin'izany atao hoe fanamainana ny voankazo izany anamora ny fampianarana ny ireo mpanao asa tanana satria tsy maintsy misy fampiofanana izay sahan'ny ty CES miaraka amin'ny ambasadiny Suisse dia ny traikefa moa zany ato efa mazava ho azy fa efa misy dia izay natokanay naleonay fanantona mba anamora ny fametrapetrahana anazy manerana ny nosy. Mahatsara ny voankazo amainina ohatra zao le hitantsika teo letchi, mananasy, papay, akondro, manga dia azo tehirizina mandritra ny roa taona ilay izy raha sanatrika tsy lafo nefa raha voankazo ny ajanona fotsiny amin'izao dia hitantsika fa tsy maintsy arina fa tsisy azontsika hanodinana anazy. Vokatsoa maro indrindra amin'ny lafin'ny fahasalamana no azo amin'ireo karazana voankazo misy raha jerena kosa ny lafin'ny fanondranana entana dia ny voankazo amainina no mety indrindra mba hahafahantsika mifaninana kokoa eo amin'ny tsena iraisam-pirenena dia hitarina ny toerana piroboroboana ny fanodinana voankazo ary hitarina ihany koa ny teknika fanaovan'izany. Ny faritra be voankazo no eritreretinay hanomboana an'ilay hanohizana an'ilay izy moa zany fa tsy atomboka satria efa misy natao zany talohan'ny ministra anay tsy hoe ministra dia zay vao nisy voankazo namainina teto Madagasikara efa nisy dia hitarina any amin'ny faritra Tsinanana aloha satria iny tena be voankazo dia avy eo any amin'ny faritra Boeny satria any be manga sy ny sisa fa nisy ataoko hoe teknika vaovao angamba ny azo ilazana anazy hoe tsy voankazo ihany no amainina amin'izao fa azo atao koa ny manao légume ka efa misy moa ny fanaovana chips koa izay lasa anatin'ny fomba fisakafoanan'ny malagasy zao ny chips na akondro, saonjo etc. dia misy koa nefa izy tsy voatery hoe atao chips fa azo amainina ihany koa ary tiany any ivelany ihany koa raha ohatra ka hoe anondrana an'izay tsika. Efa mivelatra eto Madagasikara ity sehatra ny fanodinana voankazo maina ity ary efa manomboka liana amin'izany vokatra izany ireo malagasy.
efa tena elatra be mihitsy ny sehatra fanamainana voankazo amin'izao fotoana dia efa misy 13 zao zay no fanamaina voankazo zany membre ao anatin'le hoe vondron'ny fanamaina voankazo dia na ny eto an-toerana na ny ivelany moa efa tena efa hatry ny ela izy ny tena liana be tamin'ny resaka fruits séchés ny eto an-toerana koa efa manomboka makafy an'le izy satria zany ao anatin'le hoe promotion de l'alimentation saine le izy ny fruits séchés 100% naturel, tsisy conservateur, tsisy sucre, nefa voankazo na ny vitamine sy ny minéraux rehetrarehetra ao anatiny. Tanjona amin'izao fotoana izao an'ireo mpandraraha eo amin'ity sehatra ity ny ahafahana mifaninana amin'ireo any ivelany sy eo amin'ny lafiny vitan'ny vokatra. Maro asa fampandrosoana no tanterahana ao amin'ny faritra Antsinanana izay nitokana ny VPAN faritra Antsinanana sy ny ministry ny asa vaventy ary ireo tompona ndraiky mpanjakana tao an-toerana. Andeha arahintsika ny tatim-baovao. Mandeha ny asa fampandrosoana ao anatin'ny faritra Antsinanana. La voie publique misy roa izay ao anatin'ny Fokontany 2345 dépôt Analaknina, Tanamakoho 1212 sy Bropokotany 4 ao amin'ny Fokontany 2171 Varery, Tanambo 5 1374, Morarano 2121, Mangarivotra 1111 ary Ampandalana ao Amparagodona Tanambo Vergy 2174 nonotokana ny firoalefitry ny antemera-pirenena faritra Antsinanana sy ny ministry ny asa vaventy ary ireo tompona ndraiky mpanjakana ny toerana ny alady maraina teo. Ny fisaorana ho an'ny fitondram-panjakana amin'ny soa vita ho an'ny vahoaka ho an'ny mponina. Rahantsika nahita zao natrehy maso teo ny lalana Tanambao Verery izay nampikaikaika ny mponina tatia nandritra ny taona maro. Dia ankehitriny vita tontosa soamantsara izany lalana izany noho ny fiarah-miasa ny solombavam-bahoaka tsika eto niaraka tamin'ny gouvernora ny faritra Antsinanana izay nanambatra moyen nanatotosana n'izany lalana Tanambao Verery izany. Eto moa dia manararaotra ihany tsika mahita ny Andriamatoa ministry ny asa vaventy izay tonga tia mangataka ho an'ny fanamboarana sy fanatsarana ho an'izay tsy takatry ny volan'ny CLD mba ataon'ny fitondram-panjakana ifotony. Fiara-miasa teo amin'ireo tompona ndraikitra isan-tsokajy no nahazahoany ireo fototra-afitrasa ireo hoentina nasoavana ny vahoaka sy hitondrana fampandrosoana ao amin'ny faritra. Lalana eto Tanambao Verery ity zany dia ataontsika hoe vavolombelona zany fiarah-miasa amin'ny governoram-paritra ny solombavam-bahoaka ary ny ben'ny tanàna satria dia noho ny fahalafosana sy ny fahasarotan'ny fagnamboaran-dalana dia samby mitondra ny anjara brikiny daholo zany na ny solombavam-bahoaka amin'ny lalany madamo vice-président l'Assemblée nationale amin'le hoe CLD izay asiada ny anay ao amin'ny faritra misy lay subvention le omeny fitondram-panjakana isan-taona ny faritra ny commune ihany koa tamin'ny fagnatsarana ny ataontsika hoe fagnazavana ny lalana dia mahazo vokatra tsika zay ihany no fagnentagnana atao antsika rehefa fampandrosoana ny koranina rehefa tombotsoam-bahoaka ny koranina dia fagnometagnana ao agnatin'ny firaisan-kina dia mahazo vokatra tsara tsika. Narahina fionana sy fiarah-misakafo tamin'ireo mpiray antoko atao amin'ny gymnase Soavita ny lanonana fitokanana. Ny tolakandro kosa dia nisy ny fionana tamin'ny vahoakan'ny Tomasina teo amin'ny arabe ny fahaleovan-tena. Ici n'y est-ce qu'il y salon de beauté si institut de formation professionnelle Charmel Beauté concours petite princesse petit prince princesse prince Ezayana Sanani à qui sini tanora rehetra ho toto saina ny faharoa ambropolo sy ny fahatelo ambropolo décembre ho avy zao ary eo koa ny 5 sy ny 9 janoary 2024 sy 2025. Izy ny fifananana filatrona lehibe sy ny fampisehoana talenta amin'ny fotoana io. Andeha arahintsika ny fanazavan'ny tompon'andraikitra momba izay.
faly miarabandao any tokantrano izay manaraka ny vaovao TV amin'izao takariva izao ny Charmel Beauté araka ny fahitantsika dia mikarakara hetsika anankiray concours izy io Petite Princesse et Petit Prince, Princesse et Prince 2021 izy io dia ho atao ny 12 sy 13 volana Desambra ho avy izao sy ny 5 ary ny 9 volana Janoary 2020 sy 2020. Ho an'ny petite dia raha toa ka hoe tovovavy kely na tovolahy kely 10 taona ka hatramin'ny 12 taona dia sokajiana ao anatin'ny Petite Princesse sy ny Petit Prince izy ireo 13 taona ka hatramin'ny 17 taona kosa dia sokajiana ao anatin'ilay hoe princesse sy prince. Dingana anankiroa no lalovan'ireo mpifaninana. Ny dingana voalohany dia ny 12 sy ny 13 ny volana Desambra. Ny 12 dia natokana ho an'ny kely ary ny 13 kosa natokana ho an'ny lehibe. Ho amin'ny dingana voalohany io dia grand défilé no hitranga dia ankoatran'izay anao présentation tenany ireo mpifaninana ary koa ampiseho talenta izay mampiavaka azy raha toa ka hoe manana talenta izy. Dia ny dingana farindray dia ny 5 sy ny 9 volana Janoary 2020 amin'io no fifantenana efa manao ny tenue de prince sy princesse ireo mpifaninana amin'io fotoana io dia défilé no atao amin'io sy ny tourmarque avy ety aminay mpikarakara. Ny amin'ny dingana voalohany moa zany dia tenue de ville no iakanjony ireo mpifaninana. Mametraka fanontaniana be dia be ny ray aman-dreny hoe ahoana ny fomba fitsarana. Ny thème-ntsika dia hoe princesse sy prince zany hoe zaza mahafatifaty zany hoe izay mampamahafatifaty an'ilay zaza zany no ezahantsika ho atao na eo amin'ny fiakanjo na eo amin'ny fihetsika na eo ihany koa ny fomba fanaovana ny discours kely izay ho ataony eo amin'ny fanolorany ny tenany dia izay zany no tsaraina amin'ireto mpifaninana ireto. Tsy misy hoe lava be misy refy takina na koa hoe abe takina fa ny taona ihany zany dia afaka miditra ao anatin'ity fifaninanana ity. Ny mpifaninana ihany zany no miezaka manao izay mahatsara anazy ao anatin'ilay fifaninanana zany hoe ny mpifaninana no miantoka ny akanjo sy manao izay mahatsara azy ao anatin'ilay fifaninanana. Ny fisoratana anarana moa zany dia efa nisokatra dia mbola anitana antsika ray aman-dreny hoe tongava misoratra anarana eny amin'ny Charmel Beauté Ampasapito dia mitondra sary lavan'ny ankizy dia efa mila ariary ny saram-pisoratana anarana. Dia misy tsika ray aman-dreny be dia be nangataka hoe ngaty tsy mba azo atao en ligne dia azo atao tsara mihitsy zany izao ny manao an'ilay inscription en ligne mba hanamorana zany sy mba tsy hahatonga antsika ho lany fotoana betsaka amin'ny fandehanana raha hoe ny amin'ny Charmel Beauté. Entanina foantsika anaraka ny page ny Charmel Beauté Ampasapito raha te araka ny vaovao mahakasika an'ity fifaninanana ity ao isika no afaka manao ilay inscription raha toa ka hoe tsy mbola afaka manantona mivantana eny amin'ny Charmel Beauté Ampasapito. Dia misy ihany koa ny vote public mandritra n'ireo épreuve ireo zany hoe amin'ny alalan'ny supporteur izay tonga anohana an'ireto mpifaninana ireto. Ianareo supporteur zany dia afaka hifidy izay candidatinareo mandritra ireo fotoana ireo. Manentana antsika foana aza miandry fotoana hoe efa akaiky izay vao avy hisoratra anarana satria mila fanomanana ara-tsaina ny ankizy izay hifaninana dia izahay mpikarakara ihany koa mba mila mahafantatra hoe aiza ho aiza ny mety isan'ireo mpifaninana izay hifaninana amin'ity fotoana ity ka dia nitany isika ray aman-dreny hoe raha tapa-kevitra ianareo ka te hampandray anjara ny zanakareo na ihany koa ny zanakareo mihitsy ny te handray anjara dia andao ho avy hisoratra anarana eny amin'ny Charmel Beauté Ampasapito na ihany koa anatin'ny page Charmel Beauté Ampasapito dia 2 alariary ny fisoratana anarana dia mitondra sary lava. Ny fifanitsanana dia ho atao ny 12 sy ny 13 volana Desambra ary ny 5 sy 9 volana Janoary 2020 eny amin'ny Nour Tower Ambotra Rahaba. Nitondra fanazavana mikasika ny tsara ho fantatra rehetra momba ny fifidianana eo anivon'ny fédération nisy tokony Ramatoro Zarakotsizavy tale général ny fanatanjahantena handeha araha itsika avy hatrany ny fanazavana. Efa miditra tanteraka ao anatin'ny période-na élection ny fédération isika iarahantsika malala ny Covid nisy teo tsara ho fantatry ny rehetra voatery tsy maintsy niemitra kely daholo zany le élection satria na ny lalao olympique aza lasa niemitra taona anankiray
dia lasa mifanaraka amin'iny zany a ny zavatra rehetrarehetra mifanaraka amin'ilay fédération zay tafiditra ao anatin'ny comité olympique membre ny comité olympique efa nahazo ny toromarika daholo moa zany ny fédération na tsirairay a hanatanteraka ny élection na ny fifidianana isan'ambaratongany a zay mipaka makany amin'ny élection fédérale dia efa manomboka manatanteraka an'izay a ny tsirairay efa nisy moa ny vita tandroany na trehana ny handball dia miandry ny élection manaraka indray zany tsika efa nampitaina koa ny afatra rehetrarehetra satria tsara fantatry ny rehetra fa ny fitantanana fédération zany a dia bénévolat zany hoe tsy misy zany ny karama raisina eo ampitantanana an'le izy fa mitondra ny anjara birikinao zany ianao a noho ianao milatsaka ho fidiana aloha voalohany indrindra fa faharoa ny ministère ny tanora sy fanatanjahantena sy ny fanjakana malagasy moa zany a dia efa mivonona amin'ny fanampiana ny fédération satria raha tsika malala koa fa ny fanatanjahantena efa nampidiry ny filoham-pirenena ao anatin'ny velorano fahatelo amby folo hoe hanandratana ny voninahitry Madagasikara dia efa mivonona amin'izay zany ny fanjakana malagasy amin'ny fikarakarana ny porofoina izay tamin'ny fanatanterana an'ireo foto-drafitrasa isan-karazany a no porofoina izany tamin'ny fanampiana an'ireo mpanao fanatanjahantena zay nandeha nivoaka tany velany a dia porofoina koa zany zay amin'ny fanampiana zay ho avy amin'ny fotoana mampety anazy mifanaraka amin'izay filana ho apetraky ny fédération na mifandraisana anjara amin'ny lalao iraisam-pirenena isan-karazany. Eo anao raha Matotale namarina na andiso mahakasika ny fédération ny karaté zay milaza fa efa nahavita ny fifidianana natrehan'ny ministère ve zay inona ny tena marina mahakasika ny fédération marina ny karaté ao anatin'le élection hatreto aloha ny tenako manokana dia mbola tsy nahavoaray taratasy fanatrehana élection fa ho ampitsoko ny fédération dia ho dinihana miaraka amin'ny zareo zany zay. Mahakasika ny fifidianana eo anivon'ny Malagasy rugby dia nanambarandriamatoa Marcel Rakotomalala fa dia aorianan'ny fiafarany taopilalaovana vao irosy amin'izay fifidianana izay eo amin'ny taranja baolina lavalava andeha hoaraintsika ny andinidininy Norbert Rakotomalala. Efa miroso kelikely amin'ny fanatanterahana ny fifidianana isan'ambaratongany eo amin'ireo ratsamakaka rehetra ny Malagasy rugby eo anivon'ny filevana no efa nanomboka izany izay efa tokony ny farana kanefa no isika mbola ao anatin'ny taopilalaovana dia nahemotra hatramin'ny farany volana desambra 2024 ny fanavoazana ny birao eny anivon'ny filevana. Voalohany indrindra aloha dia tsy maintsy vita le championnat 2020 zany zay vao miroso amin'ny fifidianana raha ny tena izy. Kanefa na izany naty zany efa mandeha ihany ny eto anivon'ny Malagasy rugby zany ny fifidianana eo anivon'ny club efa manavao ny mpitondra any amin'ny club raha ohatra ka vaozina moa zany raha ny eo ihany dia ny eo ihany zany miverina eo zany mifidy dia miverina eo ihany ny mpitondra teo aloha zay zany alohany efa mafisina satria raha ny tena izy efa tokony efa deadline tamin'izay tokony efa tamin'ny fin novembre kanefa moa no mifandehanany championnat sy ny zavatra rehetrarehetra misy amin'izao fotoana zao dia tsy mbola vita dia mandra-pahatonga ny 31 décembre zany ny fifidianana eo anivon'ny club. Ny zavatra mahaligako fotsiny amin'izay resaka fifidianan'ny club zay zany dia averiko indray satria za nanatrika ny resaka assemblée générale ny World Rugby tamin'ny 25 novembre teo zany dia mbola nanamafy indray ny World Rugby zany fa tsy maintsy tafito anaty base de données daholo ny olona atao anatin'ny tontolon'ny rugby alohan'ny 31 décembre. Mazava ho azy moa zany fa namrenouvelé mahazo conformité raha ohatra ka tsy tafito atao anaty base de données dia tsy tafito anatin'ny tontolon'ny rugby ara-dalàna satria io zany dia manana an'io base de données io ny rugby Afrique manana an'io base de données io ny World Rugby tsy hoe vao izao akory no nasaina natao io fa nanomboka mihitsy tamin'ny confinement no nanomboka nanao an'io resaka base de données io dia fampatsiahivana farany zany fa dia ialana tsiny mihitsy raha ohatra ka mbola tsy miditra anatin'ny ihany satria na manana conformité avy any amin'ny ministère ary ka tsy tafito anaty base de données dia tsy tafito anatin'ny tontolon'ny rugby malagasy ny rugby Afrique ary ny World Rugby.
arak'izany dia manentana trano rehetra mpisehatra ao anatin'ny tontolon'ny taranja-baolina lavalava ndre mato Marcel Rakotomalala nidiran'izy ireo ao anatin'ny atotakevitra na ny base de données an'ny malagasy rugby tsy afaka ny andray anjara amin'ny fifidianana mihitsy hoy izy ny fileovana tsy tafiditra ao anatin'ny base de données na dia manana ny certificat de conformité avy amin'ny ministéran'ny tanora sy ny fanatanjahantena aza. Ny farana treton-drahary ny fampahalalam-baovaontsika amin'ny tsy ariva ity isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany misaotra ihany koa Charmel Beauté tsy pasapito miaramiasa amin'ny vaovao hatrany dia mametraka ny veloma mandram-piona indray. Ho anao koa mandalo eto amintsika izao ny fiofanana tongava raha tia maty anina afa mihitsy ny olona niofana mankasitraka ny ho aviko nanolotra anao teo ny vaovao